Betsaka ny orinasan'ny katona nandritra ny amehana ara-pahasalamana sy ny COVID-19 teto Madagasikara ary maro arak'izany ny tanora izay misedra olana sy tsy manana asa. Natao hanampyireo tanora ny fandaharan'asa ny DHL amin'ny alalan'ny GoTeach, ny GoGreen, ny GoHelp ary ny GoTrade. Jemima Radaniel sy Mamy Rasoanaivo. Fampirisiana ny tanora hiditra amin'ny sehatry ny fandraharana no antony nanokafan'ny DHL Madagasikara ny fandaharan'asa GoTrade ho fanampinan'ny GoTeach, GoGreen ary ny GoHelp izay efa novolavolain'izy ireo nanomboka ny taona 5/2. Fampirisiana ny tanora amorinasa mba aleo tena tsy ankina amina orinasa. Fantatsika zavatra antranga teto amin'ny firenena, maro ny zavatra antranga. Zonga mantsika vao afaka nihoana noho ny aorinany ilay famehana ara-pahasalamana. Ary izao angamba no fotoana anankiray ahafahantsika mihoana ihany koa, satria ataoko efa niaina angamba ny nitranga sy ny na dia misy ny zavatra tokony fepetra tokony ho raisina, fa ny zavatra androany a dia ho mariana indrindraindrindra mba ahafahana manohy ny asa izay efa natao nandritra an'izay fotoana ela dia ela izay. Ary nisy ihany koa ny atao hoe programma vaovao, atao hoe GoTrade ho an'ireo tanora eto amin'ny firenena izay toy ihany atao hoe GoTeach, GoGreen ary GoHelp. Izany hoe ao anatin'ny miditra ao anatin'ny sehatry ny entrepreneuriatsika ao anatin'ilay GoTrade. Io GoTrade io a, io izany tena ny masoana androany a, izany hoe lancement io GoTrade io izany a izay nanomboka maneran-tany vao folo andro iray. Ary noho izany no ampidirina eto Madagasikara satria tsika Malagasy dia ao anatin'ny population jeune moa ny filazana azy a, dia rary ny sitsiny raha ohatra ka toizana bebe kokoa ny zavatra efa natao hatramin'izay. Ao anatin'ilay GoTrade a, fanaporisihana bebe kokoa ny tanora hiditra ao anatin'ny entrepreneuria. Izany hoe voalohany ny zavatra tadiavina aloha izay ny antony antsoina ny partenaire androany a, fiantsoanandrareo mba hiaraka iombonantoka aminay ao anatin'ilay GoTrade. Fa manaraka izany a, nanisy bebe kokoa ny hoe inona avy ny toromarika rahana ao anatin'ilay GoTrade a, izany hoe ho aporisihan'ireo tanora angamba ny hitantsika tao anatin'iny COVID iny, betsaka ny orinasa ny katona, betsaka ny nitranga ny antra tamin'ny fianakaviana tsirairay izay very asa ny ray aman-dreny. Dia mahatsiaro izahay fa ireo tanora ireo izay mianatra any amin'ny lycée na mianatra any amin'ny ecole miankina na tsy miankina, mino izahay fa anisany amin'ity taona ity a no tsara na aporisihana bebe kokoa andehany amin'ny resaka entrepreneuria. Maro ny olana nateraka ny fiboana sy ny fiatraikan'ny koronavirus ka izay araka izany no nahatonga ny DHL manome tantsoroka ireo tanora sehatra eo amin'izay fandraharana izay. Tanora maro no efa nisitraka ireo tolotra nomen'ny RSE ny DHL nanomboka ny taona 5/2 satria dia 5 arivo ireo tanora no nahazo toana tamin'ny fanofanana.